fandaharana talan-kevitra amin'ity alakamisy alina ity tompoko lasy tompoko vavy miarabantsika rehetra indray any an-tokantrano any na ireo manaraka amin'ny onjam-peo na isika mijery amin'ny fahita lavitra na isika manaraka amin'ny youtube ihany koa hatrany ampitan-dranomasina tonga soa atao anatin'ny fandaharana amin'ny fotoana ifanomezana tahaka izao. Be dehibe tsika avy any amin'ny faritra samihafa manaraka ny fandaharana no maneho ny etaeta hoe rovina zay mba hiakatra plateau e miantso aty aminay a. Ah, misy vaovao aty tokony resaka fampandrosoana fa nga tsy maintsy ny olona fantatra sy ireny mpanao politika efa fantatra ireny foana ny miakatra plateau a sinsisa voaray daholo reny fanamarihana samihafa ireny ary de miroso mihitsika ary atombokotsika androany zay a ny hoe mba solotena indray mba tanora avy any amfaritra samihafa no raisintsika atao anatin'ny fandarana zany tsy voatery hoe olona malaza kanefa ihany koa nofatenana ireo asaina ihany koa no jerena hoe mba olo afaka tena miresaka ihany koa ny zavatra misy any amin'ireny faritra ireny amin'ny lafiny maro samihafa ny faritany Fianarantsoa zay no atao hoe nanasantsika vahiny zay raha izay no malaza azy amin'ny teny ty Andriamatoa Jean Richard Rajasoa izay tanora avy any niny faritany Fianarantsoa iny zany a mpandrindra ny vondri ny zanaky ny faritra moa zany misy an'izay hoe VZF izay a ary de izy ny vahintsika amin'ny teny ity a miarabanao tompoko ary misaotra indrindra nanaiky ny fanasana tatao anatin'ny fandarana. Ia faly miarabanao monsieur Enkaja ary faly ihany koa miarahabanareo rehetra zay manaraka an'izao fandaharana talakevitra zao de engane mba hototosasika mirahalahatra ny farany ty fandaharana ity a de mba hitan'ny sosiny mametsika de mba azo fafinaretana ny mpanaraka ny fandarana. Ny fampandrosoana any amin'ny faritany Fianarantsoa ny zava-misy samihafa ny manodidina ny fiainam-pirenena fa ny zava-misy ombona malagasy rehetra ihany koa ny hevitrareo hevitrao mahatanoranao a ao anatina vondrona ihany koa moa zany hoe ny zanaky ny faritra tahaka ny miteny zany hoe tsy avy eto Antananarivo fa avy any amin'ny faritra mihitsy a fanontaniako aloha hoe ohatrany ahoana moa zany iny ity hoe vondri ny zanaky ny faritra ity a izany ao anatiny a fikambanana tahaka ny ahoana zany. Ia ny vondri ny zanaky ny faritra dia tsy fikambanana tsy atoko politika fa karazana tanora efa nitarika fikambanana taloha zay mitovy fomba fijery no nitambatra zany hiatrika ny fiainam-pirenena hiatrika ny raharaham-pirenena ary misy olotena ny faritra misy anazy tsirairay za izy tsisy président fandrindrana no nataoko satria nisy teo amin'ny dimy rahalahy teo zay no nanana inisiativa voalohany de nitombonitombo ary efa mafeno an'la faritra roapolo zany zay am'izao ao anatin'izay zavatra zay a ny anisan'ny zavatra tena mahasarotiny anay zany de ny fijazaram-pahefana tena izy fa tsy kisarisariny zany maro ny antom-pisianay ao mety fa mety tsy te ho voatanisako eto daholo satria mety ho lavalava ny resakitsika fa zay zany anisan'ny zavatra raray lehibe e mba metrana zay fitsijara-pahefana tena izy zay ary ao anatin'izay zavatra zay a de misy solotena ny faritra rehetrarehetra ary ao anatiny manao tasitoila zany zay zao izahay zany a tsy de manenjika isan'olona na nombre na hoe vahoaka na ohatra zany fa zahay a manenjika hevitra hananana hevitra maro hanarenana an'la firenena zany zay zany ny azaka zanay ka zahay zany a aleo vitsivitsy mahavita zavatra toy zay betsendrofana ohatra izy ny fitenenana de misy satria fa maro ny zavatra hita tamin'ny lalana ny lalovana na tao amin'ny fikambanana zany na tamin'ny rompanao politika de hoe aleo mitandrina rehefa manao zavatra de mila fitandremana be dia be zany amin'la fandraisana ny olona hiaranao zavatra miaraka aminay. Nareo le mivondrindreo hoe manohatra fanjakana sa manohana fitondram-panjakana sa takatakany ahoana mety hoe forony anara-politika ianao moa tendre hoe tsy manao politika efa rehefa mivondri ny zay ny sokajin'olona maromaro a misy foronana ihany mety ho ivondra anatiny zahay zany tsy zay miatrika raharaham-pirenena ka raha miteny ianao hoe tsy manao politika de ny politika no hitandroko anao ka ahoana moa tsy anaovanao politika ny olona mifehy anao rehetrarehetra mpanao politika hatrany amin'ny filoham-pirenena hatraty amin'ny fokontany miatrika ny raharaham-pirenena zay a manaraka politika zay a
manara bovo zay manaraka ny zava-misy fotony zahay zay zany ny zavatra tena hoe taonay fa izahay fotsiny zany a ao anatiny zava-misy atao firenena zay tsy mipetraka ho mpanotra ary zay tsy mipetraka ho mpomba fitondrana fa izahay mitsikery ny fainam-pirenena ary anatiny zavatra taonay koa zany ny fitrandrana ny tantara hatrany fotony ezaka taonay zany zavatra zany izahay zany tsy misy hoe ianina be vola de ianina ny lehibe ato ny hoe ianina ohatra zao ary presque zay hoe zanaka sahirana aby no mivondrana no hoe anisan'le hoe ny ady mafy tamin'ny fiainana zany a de mivondrana daholo zay rehetrarehetra andramatao Jean Richard Rajasoa manahoana ny fahitanareo ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny amin'izao fotoana izao a ami'ny resaka fampandrosoana fanatsarana ny fiainam-bahoaka ny andraisako an'le azo voalohany angamba mamela anao monsieur Nikaja raha mba ho raisiko vetivety raha atao kisara zany zao ny fiainam-pirenena hatraminazy otsika nyfahaleovantena de ohatrany sy faira anakiray ny napetraka ambony plan inclinée de gridité midina manaprofo an'izany a rehefa nitondra teo président saranana de niala tao amin'ny toerana izy a ny raisin'ny général Ramanantsoa ny fitondrana général Ramanantsoa moa le tompon'le tenina tao amin'ny président tao amin'izato andro hoe ampionareo ah rehefa nandray fitondrana izy de niakatra tao amin'ny RNM ny teny hoe ampionareo ah ozy izy fa le fanampiana takiana sy mazava de rehefa avy eo tonga amin'ny colonel Richard Ratsimandrava zay mitovy anarana amiko ihany de rehefa tonga teo moa zany de mipasy taty amin'ny amiraly de ny zava-misy de zao rehefa niala tsiranana ary mbola misy olona ny aina tamin'ny andro ny tsiranana hatramintsika miteny zao miteny hoe aleo tamin'ny andro ny tsiranana fa zay mpiasa mpanjakana ny karamanay na vidy tôbila ary mitsika miteny zao koa mbola misy olona naina tamin'ny andro ny colonel Ratsimandrava zay matsiaro hoe izy misaika ametraka an'izany hoe fokon'olona zany fanomezana hasina n'izany fokon'olona zany ary natsiaro n'izany fitiavatanydrazana tao anatin'izany olondehibe zany rehefa niala ny amiraly niditra ny flora valomanana mbola nisy olona nasany teny koa hoe aleonay tamin'ny andro ny amiraly rehefa niala Andriamatora Valomanana niditra teteza mita tsika teo amin'ny 2009 mbola nisy olona nasany teny hoe tamin'ny 2009 niala izy de hoe aleonay tamin'ny andron-dra Valomanana rehefa niaina tao anatin'ny teteza mita ndraiky ny président Safy Albera teo aloha ohatra koa ary hatramin'izao tsika miteny zao raha mandeha any ambany vohitra ianao ray aman-dreny demokrasia moa no lalàn'olona azy fa azo apetraka ao ray aman-dreny fandriam-pahalemana koa izy iny ary natsiaro ho mandry ny tany reo ray aman-dreny zay niaina tamin'ny andro zay moa efa mba natsiaro any tamin'izany satria mandeha tongotra zay amina kilômetra maro mamonjy fonegnana ohatraohatra zany alina dalana tsisy zavatra mampitebiteby mbola tadidiko tsara de rehefa vita ny teteza mita tonga Andriamatoa Errejaonarimampianina ny olona aloha nitaraina fa tsisy niteny hoe matsiaro teteza mita tsisy natsiaro n'le fitondrana teteza mita aloha zany ny olona raha amin'ny fenoko an'le fiarahamonina zay aloha zany zavatra mipetraka de zao niala Andriamatoa Errejaonarimampianina tonga amin'izao fitondrana zao tsika eny fiarahamonina egny a henonao tsara hoe misy olona miteny zay misy moa le phrase lolo hoe aloha ihany tamin'ny andro Errejaonarimampianina zany hoe raha ny zava-misy zany a midina miamidina le fiainam-pirenena zany midina foana zany tsika fa roa ihany zany hoaninyo tsy de nisy mba henoko ny fiarahamonina le miteny hoe aloha tamin'ny andro ny anana tamin'ny anana de ny tamin'ny teteza mita nateraky ny 2009 sy tamin'ny andro nitondrany président Ratsirahonana zay ihany zany tsy de nisy piresaka firy zany fa tsy haiko na misy miresaka fa ihany tsy maheno fa iako moa miheno feon'ny fiarahamonina ihany zany e zay zany no tena zava-misy ka ho raisiko am'izay le resaka anao tao hoe fahitana ny fiainam-pirenena itsika zany rehefa hoe resaka fiainam-pirenena de tsy miresaka fiainana toko na fiainana vondrona toko fa fiainany vahoaka malagasy rehetra
tsy tokony hifanilika, tsy tokony hifanavaka zany ao anatin'izay zavatra izay. Tsy tokony ny fitiavana zany, tsy tokony ny fitiavana sy ny fankalana io moko mifanakaiky. De rehefa mivadika io fitiavana io, lasa fankalana de sarotra ny iverenana iny fankalana iny ho lasa fitiavana indray. Ka ao anatin'izay zavatra izay zany a, ninoninona ho fitentsika, ninoninona ho filazantsika. Raha andeha ho agnamin'izany atao hoe fampandrosoana zany tsika, raha mbola ady sy fifanenjehana no hipetraka eto amin'ity firenena ity, tsy ho tafavoaka tsika. Satria raha te handroso tsika de mila, aleo tsy ataoko hoe miara-miainga fa mila miara-mandeha. Raha ohatra te handroso zany de mila mamantatra ny andraikitry ny tsirairay. Ary i papa niteny teto rehefa tonga teto niteny hoe tsisy na iray azo afaka miteny hoe tsy mila anao aho. Ka raha ohatra zany mbola hifanilikilika, hifanenjika anao petraka eto amin'ity firenena ity, tsika tsy handroso. Zay aloha zany zavatra petrako. Zavatra dehibe voalohany aloha zany de mila mametraka ny firaisankina tsika. Mila mampitovy fomba fijery hoe inona le takitsika. Isika vahoaka malagasy rehetra io, inona le takitsika de inona ny zavatra priorité. De ahoana ny fomba hanatanterahantsika anazy? Zay zany ny zavatra tokony hatao. Satria tsika tena mivarina kady eny antsika io. Ary ny tegnako zao saika tsy hiteny. Kanefa malahelo aho zany mieritreritra hoe le ho avy ny taranaka faramandimby. Tsy taranaka maparo fa taranaka faramandimby. De ao anatin'izay zavatra zay zany a no mahatonga anahy mametraka monsieur Nkaja hoe rehefa ny fandinika moa zany zay hoe ahoana ty fampandrosoana ty? De izy ty anie tsy ny fanjakana ny mamelona ny faritra, fa ny faritra ny mamelona ny fanjakana. Fampiodinan-draharaha no ataon'ny fanjakana. Ka ao anatin'izay zavatra zay zany, araka le teniko teo le zavatra anisan'ny ray lehibe mahasarotiny anay le hoe fitsaram-pahefana tena izy io, io zany mila petraka mazava io. De ao anatin'izay zavatra zay misy décentralisation économique fa tsy décentralisation ethnique. Aleo petraka mazava zay zavatra io. Ena ny fomba ny zarana ny faritra io rehefa tena no adadiana lalina misy tsy mety. Mety tsy mety zany io. Satria mila fanarena ny zavatra io. De ao anatin'izay zavatra zay koa, raha ohatra zao tsika miteny hoe province autonome. De ny fomba nanenjehana n'io province autonome io tamin'izay fotoana zay de hoe fampisaram-bazana malagasy. De hoe ny avy Antoliara zany tsy afaka makany Diego, ny avy Antananarivo zany tsy afaka makany Majunga, Tamatavy zany tsy afaka makany Fianarantsoa. Diso zany tsy zany le izy. Fa fomba nanenjehana an'io satria sao de io no hitondrantsika agnam'le fandrosoana zany. Ny antony mantsy de zao. Raha décentralisation économique apetrakitsika. Ohatra zao ny pôrotsika ny zao Tamatavy ihany. Andray ohatra anankiray a zany. Manana pôro manakara. Tuliara, Fort Dauphin, Morondava, Diego, Majunga, Antala. Ao anatin'izay zavatra zay zany misy toekarena mifampiakina zany eto Madagasikara mifampiakina. Ka samy misy an'io ohatra hoe mampiditra entana anao zao any Tamatavy a, mbola mandalo eto Antananarivo aloha, zay vao mety ho tonga amin'ny Fort Dauphin, zay vao tonga amin'ny Diego. Efa mampitombo ny fitinetana agny amin'le mpanjifa zay zavatra zay. De tokony hojerevana zany zay zavatra hanamorana zay zavatra zay. Ka Antananarivo amin'ny maha renivohitra azy managna statut-ny manokana. Efa kapitala tsika eto zany, efa nafony Zanahary ho kapitala tsika eto. Tokony karakaraina manokana. Ary amin'izay fotoana zay mampiena an'io fivavongon'ny mponina eto Antananarivo eto zay zavatra zay. Mampiova zavatra be da be hatramin'ny insécurité eto sy sisa fa zay moa no andraisako anazy ambangivangony fa mbola hidirantsika lalina. Eo mihitsy Andriamatoa Jean Richard Rajasoa ny zava-misy amin'ny ankapobeny a miresaka fitsinjaram-pahefana moa ianao hoe tahaka ny ahoana ny firindran'ny fampandrosoana zao raha tsy resaka tsika fa tsy ny hoe ny faritany Fianarantsoa misy faritra maromaro zany ao anatiny amin'izao fotoana izao a. Eritaona mahery ny fitondram-panjakana vaovao a
ankehitriny aiza ho aiza ny fizotra ny fampandrosoana araka ny vina napetraka ny fitondram-panjakana zava-misy ao anareo any amin'ny fianaratsoany? Raha ny zava-misy zany a, ny atao hoe fianarasoa moko zany a dia faritra anakidimy izy io no mitambatra. Siorombe, Atsimo Antsinanana, Vatovavy Fitovonany, Vaotomatsiatra, Amoromania. Dia ao amin'ny fin zany a no misy ny renivohitry ny faritany. Dia ireo faritra rehetrarehetra ireo koa manana ny chef de lieu de région. Ny chef lieu de région Siorombe izy io osy, Atsimo Antsinanana farafangana, ny an'ny Vatovavy Fitovonany Manakara, ny an'ny Vaotomatsiatra amin'ny fin, ny an'ny Amoromania ao Ambositra. Dia nandritra ny fotoana ny fampielezan-kevitra dia ny hay no kabarin'ny mpanao fampielezan-kevitra rehetrarehetra. Zaho moa aloha zany tsy nanohana an'io fitondram-panjakana io tamin'izay fotoana izay. Dia ny zava-misy, maro ny zavatra heno zany, fampanantenana izay natao. Ary anisan'ny ataonay zanak'iny, vondrony zanak'iny faritra io zany amin'izao, manangona ny sary sy ny feo nandritry ny fampanantenana izay natao. Eran'i Madagasikara manangona an'io izay dia samy miandraikitra ny faritra misy anazy. Zahay ao anatiny. Manao suivi zany? Manao suivi an'io. Dia raha ny fampanantenana napetraka tao, maromaro izy ireo, fa ny zavatra tiako resahana anao fotsiny, namana henikaza dia tsotra. Ary anisany nahatonga ahy tsy nanohana ny président Andrajoelina. Nanontany ny programanahy sa aho na ny olona niorakoraka ny taonanao any dao no aninahy. Anisan'ny olona tiako izy io, ihany tolona tamin'ny 2009. Fa tsy nazava tamiko ilay vina zany, le UM inona ty, azo adaptena ty fianarasoa ve ty? Tsy mifanaraka amin'ny zavatra takian'ny olona ty ty zavatra ty. Aza fao ny hevitrao tsy mifanaraka ahoana? Izao moa kila izy ho an'ny Madagasikara ray manontolo iny fa tsy hoe eny e, tsy ianao no mametraka hoe ity no hampandrosoako anao, ity no hampandrosoako anareo. Raha ohatra ianao nao fitsanjaram-panantena izy, ny programme communal de développement mitambatra lasa programme général de développement, programme régional de développement, zay programme régional de développement mitambatra zay ny lasa programme général de l'état. Ny olona agny no mahalala hoe reto ny zavatra maharary anay, reto ny manahira anay, ary reto ny tena tianay ho vita haingana. Zay zany eo zany dia efa misy zavatra mifanohitra lay zavatra atao. Tsy possible zany ny ampisy fampandrosoana eto Madagasikara zany raha izao zavatra iainantsika izao. Mifanohitra amin'izay le izy hoe le UM ave zany andikanareo anazy hoe ve ty ambony indray no midina? Ny UM avy ambony midina ka, ary ny UM raha tsy bien détaillé, tsy fantatry ny gazy hoe inona marina, fa texte hoe anao an'ity, anao an'ity, anao an'ity, anao an'ity dia izay. Inona moa ohatra miresaka ianao zao hoe building ohatra zany, tsy mbola mila building ny gazy. Building zany anefa atereny mpany no anaovana building. Madagasikara ne vao malalaka, ary raha tsika io nasa manana vila rairay ary mbola malalaka Madagasikara, vila basy atao manaraka ny sy manara-penitra moa zany, fa atao manaraka ny ananzareo ingénieur génie civil reto zany. Dia ao anatin'izay zavatra zay namana henikaja, ny zavatra nahazo tao fianarasoa fonjany vita voalohany, fametrahana fonjany natao voalohany. Ary zay hay zanaka fianarasoa raha gaga, inona ny dikany ity? Dia hoe fiarovana zon'olombelona fanga hoe mba manana ny zomahi olona anazy koa reo olona migadra reo. Tsy laviko zay, fa ny fapafa ahoana ny hampihenany olona hiditra agnaponjany tokony atao?
De sarao malaky izy ao aloha. Igny aloha hiterako hoe sarao malaky efa hoe programme. Efa mandeha izay. Efa mandeha izay. Hiterako ny fitondrana igny. De ny fampianana ny olona hiditra ao, izay aloha tokony atao. De ny fampianana ny olona tokony hiditra ao izay, de mamaha olana maromaro ianao. Tonga de idira kely insécurité zany satria izay no nataonao voalohany. Ny insécurité manko misy ohatra zava ahitana ny reto. Menace physique, menace morale, menace sociale, menace économique, menace politique, menace environnementale, menace culturelle. Ça va quel que ni facteur met ma tunga ndreo ma tunga facteur met ma tunga ni sécurité betabe met amle hoe felasaka ny tanora sinsisa fitorona zava madomelina sinsisa resaka fahasalamana. Mety ho resaka retraite, mety ho resaka maro zany, maro zany mety hiteraka an'izay insécurité zay. De ao anatin'izay zavatra zay zany ianao a, aiza zany ny tokony ho sehatra hiasanao voalohany? Ao any tsorokonao namana enikajy amin'ny fianarantsoa io. Zay moko mampalaza anay ary mamenatra anay ilay izy. Tahalo. Vao manao zavatra kely de sala tahalo ro. Mamenatra ilay izy. Fa nay ve ngahy hoe de nateraka ho tahalo. Tsy nateraka ho tahalo fa lay zava-misy no mahatonga zay. De mbola hidirantsika ny insécurité fa fampandrosoana moko ty. Fa vahana olo lay olana tsy ampiditra an'lay olona ao am-ponja aloha ny tokony atao voalohany. Zay zany ny tokony atao. Miandry ny olona namana henikaja hoe ohatra meko ohatra anao voaloboka zany ao fianarantsoa mamelona tasaha maro zany amin'ny resaka famokarana divay. Zavatra mba andrasana amin'ny président tsy velana hoiditra eto aloha ny divay avy any velana na ferana na fehezana ohatra tonga de tsy avela mihitsy ka ny avy any velana tonga de sakanana mihitsy miazo miditra eto fa apiana le orinasa ao hamokatra maro hambolena tasa voaloboka akoatra fambolem-bary zany de mba misy voaloboka ambolena zay zany zavatra anakiray anisan'ny andrasana ohatra zay a fa marobe le izy ao marobe le izy ao ohatra fotsiny zay raisiko miresaka aminao azy ao resaka hoe etanol tagnambilibe moa no nanaovana ny rany igny hoe ny vadiny filoha no santatra n'iny orinasa iny hoe metraka orinasa ohatran'izay ao mananjary ange kafe ny fary io anaovan'olona toka gasy io ary ny olona avy aty aminay aty ambony atya mandeha midigny agny aty ambomaso ty mandeha tongotra de tonga mananjary hakatoka ny diagny reo mpakatoka reo mbola voaenjika koa amin'ny lalagna zany matahotra kanefa mba zay ny fivelomana olo de anao tahalo zany zalahyreo de aleony mandeha tongotra makatoka agny de mbola voaenjika koa reo olona reo de eto aloha aho ny zavatra tsara koa sa teneniko manisy député roa mba niteny hoe mba lalao ty resaka toka gasy ty fa atao manaraka ny fenitra fotsiny zany de ao anatin'zay zavatra zay zany afaka atao etanol koa io fary be dabe agny mananjary agny io afaka atao etanol tsara. Miresaka ianao hoe lavanila fahalalantsika lavanila sy ny girofle ma any tsinanana de hoe agny tsinanana varatra ihany no misy anazy zany tsinanana varatra tsinanana misy an'izany agny amin'igny faritra rehetra any igny jusqu'a agny vangain-drano vondrozo sisisa misy agny misy vanila sisisa agny midina zao ny vidiny lavanila nidina ny vidi zero hoe ny sena raisam-pirenena ve natonga zany sainy ahoana le stratégie diplomatika ny fitondram-panjakana satria agnao mitondram-panjakana tokony voafehinao géostratégie ka ao agnatin'izay zavatra zay zany mampalahelo le ka mahazo ny faritany fianarantsoa io ary za miteny aminao tsy possible zany développement resahna ho fianarantsoa ao zany raha sy vita pôrony manakara sy lalambi ny FCE efa ho avy le lomasinina ho analaeny tsy lomasinina retapena no hampandroso ao
Velo machine ny lokona dia reta pena pon occasion to chem kera mondial sy fatako avy any ivelany dia aterinao. Na hoe ny avy teta matavy reta pena dia aterinao tsy izay. Fa io lalambio mihitsy nefa antitra. Efa antitra io mila amboarina. Ny porony manakara io mila vitaina. Ary io porony manao ny porony manakara io zany mba nieritreretiko dia hoe vo mipetraka andre matofo loha. Satria raha ny olona nanao anazy dia nieritreritra fa paty mety eo amin'ny 5 minitra eo dia masaka. Fa tena mangazo pika lozitra ty. Satria zao raha zao anao no anomboka anao ny pôro manakary io mbola tsy vita jusqu'à mandrapahavita mandaha. Satria tsy moramora manao an'io. Fa ny zava-dehibe fotsiny de hoe hita hoe io va tena mandeha ny asa ary tena miasa. Fa tsy hoe iny ndray misy agen de mody avezivezy eo de ohatra zao na hoe rehefa tonga ndray ny 2022 na 2021 ohatra zany de hoe mody asiana anina mivezivezy eo de hoe efa anomboka ny asa fa amin'ny deuxième mandat no anina anazy andraisana an'le vato manaraka. Zay tsy mety zay. Fa le zavatra tena takiana de hoe tokony tonga de atomboko. Tokony tonga de atomboko tsisy atakandro satria zay le ny fanarahana any vahoaka. Dia anankiray manarakaraka an'izay dia zao resaka insécurité amin'izay idirako na famatotra mihitsy mantsiny satria misy événement maromaro mpitandro filaminana voaresaka tomponomby voaresaka omby mbola very any tsy tany ve moa le nanaovana an'le fametrahana an'le puce aloha zany no anytapany voalohany fanomboana mahakasika an'le izy ny voalohany angamba nresy diso atany sorory mandidy ese angamba natao tany mbola tsisy ve any amin'ny faritra zany hoe disany be omby a inyle faritra mitodika makanotuly ara vajanaheno aloha vajanaheno aloha raha naheno dia nyteneniko teto fa iako tsy naheno fa zao maharary anay ary tena maharary anay io monsieur Henikazo io resaka tsy fandriam-pahalemana io ary zany teny aminao tsy mila nateranao vary mora zany ny zanako fianarasoa misy mpamboly vary mahay ao ary misy olona mamokatra mbo olona fenonao ary raha fipianao mahay ny olona ao amin'ny faritry bara iny ka ao agnatin'ilay izy zany dia zao io insécurité io a nisy olona efa niteny an'ity 3 mois io sisy dia milamina resaka halatromby io a dia niporofoako ilay izy marina telo volana dia azo atao mampandra an'io hala asan-dahalo. Misy orinasa natao hoe orinasany lasezy tao amin'ny distrikena Bomasoa tamin'ny androny fazaha io zany namokatra hena tamin'ny boaty atramoholatra holatra dia confitura goavy ronona namanaindustrie mihitsy io zany agroalimentaire tamin'izany ia dia aondrana angivelana dia rehefa tonga nationalisme ny anjehny olona moa izany hoe mandray ombokalatra io tamin'izay fotoagna zay iorinasa io dia rehefa tatioriana nisy any la asan-dahalo dia ka i zany a misy omby mivoaka amin'ny sambo ihany miala eto omby velona indray zany ny ala rehefa tsy haina boaty dia rehefa avy eo nandehanandeha ilay fotoagna i moa nisy nosinoa koa mba la asanyiditra taty satria o agnatina géopolitika manahirana moa tsika ity dia rehefa avy eo jerevana la fitaovam-piadiana satria rehefa tamin'ny taloha raha lefogna sy vato na pilotra na raha no entina sy famaky no entina mangalatra mia manara-penitra zany le asan-dahalo zao kalaky ary nisy derasy tao amin'ny ministère ny sécurité intérieure niteny tamina teleravavy anankiray tsy voaela zay a talohandry manima igny hoe misy fitaovam-piadiana hozy izy na zay raha gaga na zay tsy manana an'io tafidy zay tratranay dia na zay raha hozy izy gaga ny sisindranomasina zany ny abakabaka zany tsy voafehy
Zany hoe ny aéroport sy ny port matota fiditra eto. Dia miteny ny filoha hoe ho sakanana ny fampidirana ny fanondranana omby. Efa iny loha zany efa mesure efa mipetraka iny. Petraka iny. Bravo, monsieur le président. Sorako anao ny teniny igny. Fa moa ve tena zay tokoa? Eo zany tsika mametra-panontaniana. Eo zany le hoe tokony mampafantatra ny vahoaka ny gouvernement amin'ny asa zay ataony. Ary ianao ve mieritreritra, monsieur Enkaja, fa aéroportna ampianarina sy ampafantarina ny gasy ireo ihany no azo iantsona hiantsona ny sambo eto hoe Manakara, Fort Dauphin, Tuléar, Menabe sy ny sisy Tamatave sy ny sisy hoe ireo ihany ve ny azo iantsona ny sambo eto sa sao de misy toeraka hafa mety clandestin. Za zany mba mangataka ary zany koa zavatra tokony andraikitra ataon'ny fitondram-panjakana hoe mba lavisary dia mba atao ve fandaharana fahita lavitra ho hitany malagasy rehetra hoe izao anie ny pôzy sisy ndranomasina antsika ity fa sy kombokombosina agny fotsiny le zavatra. Zay ray. Faharoa, eo amin'ny lafiny omby eto toerana hoanintsika eto, teny aminao a monsieur Enkaja, fa ny olona mpiompiomby dia tsy miompiomby hohanina. Mifandray amin'ny kolontsaina mamalagasy atsika ny omby ary tsy afaka misaraka amin'ny identité mamalagasy atsika ny omby. Ny omby dia naman'ny malagasy voateraka mandra-pahafatina. Ny omby a voateraka ny zaza raha hofiraina dia mila omby atao agnelakelaky ny tandroky ny omby eo raha tena fomba tena raha ohatrany agny amin'ny faritry Betsileo fambrana zasa Betsileo sy Betsimisaraka io tady tovitovy matsy mikiby Betsimisaraka io fa tady andray mananjary de atao agnelakelaky ny tandrokany izy raha ohatrany hoe agny ary avy eo misy hoe lahilahilahilahy sy ny sisa sy ny sisa avy tapahana ao ny teteo ny rany ia miaraka amin'ny fary sy ny sisa miaraka amin'ny rindrina igny zany mihodigna sy ny sisa misy ohatrohatra zay. Fa rehefa lany moa ny omby dia very ho azy la kolo zainy misimisy rehefa mandritry ny fahavelomanao la omby a hoentina miasa ary aza hoana zezika ny hita sazany tsy dia mpividy hoe tsy hoe miompoomby hoandeha hohaniko ty hoanny akoho ohatrany akoho ary ny fagnajana vahiny raha tonga amin'ny faritra igny ianao indrindra fa amin'igny Betsileo igny dia eo miresaka famonoana akoho ao zany raha namonoana akoho ny hitratragno dia nihajain'olona moa zay manakaja anao zay ary raha namonoana akoho magnatody moa anao zany dia efa hoagna hoe tena honneur lehibe ho anaty. Fa ny omby rehefa maty dia mbola mila omby ary fahafahambaraka zany hoe maty anao tsy namonoana omby zany fahafahambaraka zany olo tsy ohatra hoe olo tsisy fotony zany dia ry misy mpiarakandro mitomagny ao tsy mba le olo maty io ry nampitomagny an'ny mpiarakandro fa le ombo ny vonoana zava misy any zavatra resako anao zany ary mpiarakandro igny tambatambazana manokana hoe tsy maintsy hosoloana ity omby ity mbola ho anatin'le fanafoanana ny asandala ao anatin'ny telo volany tsika io a ia dia hagnapory foako aminao moako hoe io hena hoanina io satria tsy maintsy hozerevantsika le cause rehetrarehetra zany dia ao anatin'io zavatra io raha ohatra ka sagnatriany nisy ny varosomby mety nanamboigna zay le olo hoe handoa vogna lamandy moa zany hoe ny fiteny vahiny dia hoe tsy maintsy varosomby handoavana an'le vogna am'le olo nanaovana adisoana sy ny sisina salasala am'izay dia na olo kabariny olo nanao adisoana tamin'ny fiarahamonina dia hoe ampandoavin'olo omby dia zay ny hoe tsy maintsy manolotsa omby koa zany salasala am'izay zany le raha ny olona manambady angatabady sy ny sisy dia mitondra omby salasala am'izay zany hoe tena amin'ny androm-piainany malagasy zany tsy afaka misaraka aminazy ny omby na ara-toekarena na ara-kolotsaina dia
ny zava-misy amin'izay namana ny kaza. Kagao sy misahatra ny kamion miaka reto. Amin'ireny vohitra. Ary zay ireny vohitra rehetrarehetra io fa tsy hoe Antananarivo rery fa eto boko ny tena be hitondrany anazy. Hôtely, henaomby misy rehetrarehetra. Zaho miteny aminao raha mipetraka hoe insécurité io mety ho agny amin'ny 200,000 agny kilaon'ny henaomby. Raha mipetraka ny fandriam-pahalemana zany ny sécurité. Raha tena mipetraka io a de mety agny ho agny kilaon'ny henaomby. Ary mety sahiragna ao vao mety hahita henaomby. Sahiragna ao vao hahita henaomby zany. Raha hoe tena marina fa voambina tokoa ny sisin-dranomasina hoe tsisy omby mivoaka eto a. Ary tsisy omby miondrana eto a, agnatiny ato a. Ary hoe omby matio daholo ihany tonga aty Antananarivo sy amin'ny renivohitra. Matoana io tonga eto dia madio arataratasy. Fa mino ve moa fa tena madio amin'ny eritreritry ny tompony. Madio arataratasy io matoa tonga eto. Le vaholana hoentinareo na arosonareo amin'ilay izy satria tsy maintsy ampiana ihany koa ny fitondram-panjakana hitondra an'le vaholana amin'ilay vaholana arosoko zany dia zao. Misahatra ny fanondragnana efa nitenenin'ny président igny ny omby agny velany raika zay, faharoa atao agnatiny hampitombo aloha tsika, andao aloha hampitombo omby hiompy aloha magnome hoe ohatra hoe agnatin'ny 5 ans tsy mihinana henomby aloha tsika, tsy mamono any tsy mihinana an'izany, angamba tsy maintsy hoe mihinana an'izany na ny olona niompy an'io ary tsy mihinana an'io. Itsika tsy niompy any zao ny mihinana hena baolina sy sambosy ity asa misery kaza le raha. Amin'izay fotoagna zay hiroborobo ny fiompiana koa ny vorogna, ny gana, vorotsiloza, ny gisa, ny omby ampiasain'ny tasako betsaka, ny omby ampiasain'ny tasako betsaka. Fa raha mijanona raha misy hala soa miaka zany dia halaboty hoe ohatra hoe zalahiko madidisegny hoe ndao alako omby raika atao sako toaka halaboty otrika refa zay mora zerena, moramora atao mizerena zay. Fiarahamonina ihany dia mahavita zay. Mpifanila toerana ihany dia afaka mifehy. Dia afaka mifehiny zay hoe ianinary. Tsy sarotra io. Raika zay. Nisy dina napetraka tamin'ny tsy haiko tamin'ny deuxième république tany angamba nisy igny resy diso aho. Dinan-draboteky moa ny filazana azy resy diso aho. Dia miteny reo ray aman-dreny ny aigna tamin'izany na ny faritra Sakalava igny na ohatra nampiarina zay dia tamin'ny faritra Besaleo hoe napoketra lahy tsakaza tsy anisy nandray rehefa natao io dina io. Ny zava-misy kanefa ny misy anikajy a nisy olo zany a mpandraraha ary namafisina jeneraly anankiray efa misotro ronono tamina haina aman-jery anankiray rahavavy niteny hoe napoketra latsaka ozy izy tsisy nandray rehefa avy eo izy izy a olona le mibizina le mikaramagna amin'ny faritra agny rehy niakatra tamin'ny ministère ny intérieur tamin'ny fotoana hoe raha vao i dina io fa manimba ny ferianay azo misy anikaja le raha eo moa zao dia efa tady hino hoe 3 mahamarina io dia vita raha tena atao zao no lazaiko anao misy anikaja ny zavatra mahafinaritra atsika hoe miasa ny mpitandro ny filaminana dia hoe nahatratra mpangalatra na faty dahalo miteny aminao misy enikaja amin'iregny olona laina sary regny misy olona tsy hoe maty teo ampamoahany lozoka hoe mamoa lozoka na omby folona matory agnatragno no laina zay tadidio zay zavatra zay ary nareo mpono gazety maharaka an'izay nareo mihino sy magnategna misy olo avy mamitagna dia alaina sary amin'izay dia hoe nahatratra amin'izao dia miasa mpitandro filaminana dia ao agnatin'io zavatra io zany ny fiarahamonina dia mahavoafehy an'io fandriam-pahalemana io mahavoafehy an'io ny fiarahamonina ary tia anisany zavatra anankiray nafinaritra anahy tamin'ny teniny ministry ny foloalidahy hoe
miaramila manakaiky ny vahoaka. Tsara zany teny zany. Fa magnatanteraka an'izany mila ezaka. Ny tafika ne tsy natao hoe hanambotra. Ny olona zareo vao mahita tafika dia hanambotra, hitifitra, hanagadra, salasala amin'izay. Natao hitay izy ireny. Ary mitafika dia misy perevera, tafika tasa. Ary nananao sy tena mbolokandro ny ora mbola maramila. Natao hampianatra anao amin'ny androm-piainana zany. Ary eo zany a, le zavatra mba tiako hapetraka hoe misy an'le hoe tsisy afatra naray aza afaka miteny hoe tsy mahay lalàna. Tokony mba hampianatra anareo mpitandro filaminana. Zay vao manenjika. Ary tokony asa atao mpitandro filaminana egny anivo fokontany zany. Fampianarana zany. Fampianarana an'io lalàna io. Zay vao tokony hoenjehanao ny olo. Zay zany zavatra anankiray. Dia samy magnaja, samy mitandrina an'izay zavatra nampianarana anazy. Misy anie olo tsarainao na ny raha hitsaranao anazy anie tsy fantany. Misy an'izany any. Misy zany any. Any amin'ny tribonaly any fotony any. Misy zany any. Na ny zavatra hitsarana anazy io tsy fantany. Fa de migadra izy zay fotsiny. Misy olo manao fotana afaka. Misy zavatra manahirana zany eto. Dia io tsy fahalalana io misy magnararaotra zany. Mpanao politika matetika no manararaotra an'izay koa. Misy magnararaotra izy tsy fahalalana io aloha. Zay zavatra zay zany raha tena iady. Hampalalao le olo aloha voenjehanao. Zay zany zavatra anankiray fifampitaizana. Dia magnaraka an'izay a ny amaranako anazy monsieur Nkaza déjà. Miresaka fandriam-pahalemana atsika. Ny fandriam-pahalemana zany monsieur Nkaza. Tsy dahalo na mpangaribosy na mpamakitrano ihany no resantsika zany. Dorotanety io. Tsy fantako hoe misy politika avolentambadika ve io dorotanety io sa ihona ny tena dikany. Ary misy texte maromaro efa mipetraka fa tsy ampiarina eto. Dia tokony hiazakazaka amin'izany zany ny fitondram-panjakana. Ahoana ny hampitomboana ny fembenana an'io ala io satria eritreretinao hoe zany tontolo iaignana zany saripady amin'izao. Tsika zao mahatratra an'ity fivoavany toetrandro ity. Mila rovana io. Ianao mandeha mamboly hazo ny rikana efa nitsy voambinao fa doran'olo, kapain'olo, kolokoloinao nefa hita, nefa foy, fa ty bolokotena ty tsy fantatra na olona moka. Sady mamboly ianao zany no mikarakara nefa lehibe. Ianao ve andeha matozo Risara Rajasoa isany nanatitra sevety satria manana hevitra zao ianao zany tamin'le hoe miantso ny mpiraitandrazana rehetra ny fitondram-panjakana mba hifanometanana zay koa le optika tsinona le fomba fijery satria ny EM zany zao no avadika ho fandaharan'asa fampandrosoana raha tena hoe tia tandrazana tsika indrindra isika tanora zany mila mandray ao anatin'ny EM hoe ahoana ary ny anjara andraikitra hoetiko mifanampy amin'le fampandrosoana n'le firenena. Mbola nisy hoe projet fiarena dia hoe manatera projet dia misy famatsim-bola sy ny sisy. Le mandroso ny monsieur Nkaza miala amin'ny point eto anao dia mifindra amin'ny point ry fa tsy hoe eto anao dia mihodikodina eto. Angatahnao projet le olona. Voalohany aloha eo amin'ny valopolo isan-jato ny gasy tsy mahay mandrafitra projet. Tatsaha. Ary ny tatsahantsika tsy eo amin'ny dafera ohatra ny any ivelany fa mpiasa tany. Inona ny projet napetraka ao ho an'ireo olona ireo ianao le niteny hoe efa niomana hitondra. Efa nomanako ty dimy taona. Efa tokony ny zavatra natolotra anao aloha. Zay ray. Manarakaraka an'izay dia zao. Zavatra andrasana aminao a amin'ny fitondram-panjakana dia ohatra. Nafinaritra iny tenin'ny prezidanta any Tsirabe. Hoe anondrana ovory agnomoristika. Ha, tsara zany. Dia tokony ampitomboana zany mpamboly io vory. Dia magnondrana. Le karazana ovy lehibe. Dia ampianarana ny teknika andreo tatsara ireo dia igny mba andraikitry ny fitondram-panjakana indray no manao ny vidiny mba tsy ho voambaka zany. Ao agnatin'ny stratégie diplomatique daholo zay sy ny stratégie ekonomika zany. Dia
Ao anatin zay zavatra izany ngoma mametraka hoe tokony izao a ny alain'ny fanjakana tokony izao no anretina sara eto mba tsy afaty anreto. Tsy mbola nisy any izay hatramin'izao misy eny kaza. Tsy haiko aloha nareo mpanao gazety nefa naheno fa iamba ny andro fa mbola tsy naheno. Zay zavatra ohatra zany nandrasana. Ohatra hoe hanondrana soja tsika any Indonezia. Ahoana ny aproborobo an'le soja? Ahoana ny aproborobontsika an'le soja eto? Aiza daholo nareo tantsaha malagasy? Aiza ny toerana mety ambolena soja eto? Miaraka amin'ny ingeniera agronome tsika sy ny teknisien le vokariny ery Ambato be? Aiza daholo nareo? Ampitomboana ve ny teknisiana? Le formation teknisiana fambolena ery Ambato be? Ny ingeniera agronome? Zany miteny anao misy eny kaja? Mandray mpianatra? Gestion? Ny ety amin'ny faculté ty feno sindray? Ny ingeniera agronome zay tokony ho ilaintsika? Tsy de betsaka ary mankany? Tsy de betsaka. Tsy betsaka ny raisiny. Zany a ilana fanitsihana daholo zany zavatra rehetrarehetra zany. Zavatra andrasan'ny olona amin'ny fitondrana zany de hoe itsika hanondrana ny lavanila moa igny zao mbe efa niakatra zao midigna koa. Tsika hanondrana soja, hanondrana voanjo, hanondrana katsaka. Tozy grinina moa le atsy a Hiorombe. De tsy mahay mamboly katsaka ve ny gasy ny mena italiana raha ty? Mampalahelo ne zany. Mpamangoky. Tena nataoko sangisangy ene tamin'ny zalahy tagny hoe tena magnopa be sy leo lesy ty arabo mamboly vary ty io a. Firy taona aho mazalany nambolesika vary. Hain'ny malagasy ny mamboly an'io vary. Tsara ho an'ny gasy hoe ty ny tany malalaka. Fa misy kosa condition apetraka ao am'le olo. Manenjika vokatra zao ianao taonina par an. Par an. Zao ny zavatra andrasana aminao sy ny sisa sy ny sisa. Me moyen le olona fitaovana ataon'ny fond de départ. De alainao amin'ny alalan'ny vokatra omeny anao tsy kelikely le zavatra. Mety hoe agnatin'ny telo taogna anao mandohan'ity fond de départ enganao ity. Zavatra ohatra zany zany andrasana amin'ny fanjakana. Le zavatra nagagaka nefa de zao projet avy amin'olona indray ny hoe atero ty ny projet nareo. De mampiteraka hiala izy ho an'ny olona hoe sao de vakiny zalahy fotsiny ary le projet de avadiny zareo agny aminazy. Misy tokoa olona hoe nahazo an'le fiarina fa karazana natao ohatrany hoe vitrine ijerena. Vitrine ijerena olona hoe nisy nahazo tary. De publiena amin'ny Facebook de publiena amin'ny media de hoe any. Non, tsy olona ray roa mila fampandrosoana eto fa nivoaka malagasy rehetrarehetra. Zay ray de mitodika amin'izay amin'ilay teninao tao hoe cerveau. Olona ny omana hitondra monsieur ian'ny kianja andritra dimy taona efa fantany ny projeny ny programany ho entinao agnatin'ny fitorana ary zay programa zay miaraka amin'ny olona hagnatanteraka azy. Ny incompétence tsy tokony ho takonana agnatin'ny fagnovana gouvernement. Tsy nisy olona nifidy ministre teto na nifidy prime ministre teto fa ny nifidiny olona teto de filoham-pirenena zay nanome toky anazy ary nampagnategna anazy. Agny aminao zany le servorany tokony ho izy. Agny am'le président zany le servorany tokony ho izy. Fa le gouvernement mpagnatanteraka. Gouvernement teknokraty. Zany zany zavatra andrasana eto amin'ity firenena ity. De regny zavatra regny any miteraka olana ara-piarahamonigna regny. Ny antony de zao misy eny kaza. Tena anao hoe atero ty sy avenareo de nisy fito arivo mahery no tonga tao. De hoe tsy haiko firy pourcent no ministrable tsy haiko nangataka ny toerany. Nangataka toerany. Responsable tompona andraikitra. Tompona andraikitra sisa hoe olambony. Tsy haiko hoe eo amin'ny firy pourcent moa igny amin'ny 350 eo ngamba no ministrable ohatran'izay. 400 eo eo. De zao le izy. Rehefa regny zany ministrable. Mety ho tona ny fony sasany hoe ireo zany any mahay indrindra eto Madagasikara am'le nanaritra dosie
Sasa ni tena suma hairo ndro, ma hairo wars masaka nu tuiraniu ra, nsiwe tansaina tuiraniu. Ma hairo, fawe, irosan ma hairo ndro fe, sasa ni siwa na natau. Tukun saya ni fano. Tukun saya ni. Tukun saya fumba no fano niu. Nisputun renete tu mesian kaze. Pristan rafalumana na zany ne tamfotoana ny tondrantana eniko anao. Misy olona mampianatra ne no apetsony tagny hoe anao ne sony Pristan rafalumana na fa ilainy maika. Tonga agny le olona dia atao ministra. Dia fa heniny hoe manapahaizana le olona. Nisany. Ary rafalumana nalaky nahita manapahaizana. Ary nalaky nahazo famatsiam-bola. Zava-nisy. Zay ndre aloha tsy any zaina anazy a. Tsana izany ny prezidanta Ravalomanana izany fa zavatra nisy izany ary tsy afaka lavina tamin'ny fotoagna androny. Ka ao agnatin'izay zavatra izay izany hoe ny izay koa ny olana antsika eto misy ankazy. Ny raha saigny manity firenena ty tokony hananany fitondram-panjakana. Ny mombamomba tsika. Mombamomba tsika eto rehetrarehetra. Hoe iza ny tsy mahay mamaky teny sy tsy mahay manoratra. Iza misala am'izao, iza misala am'izao, iza angonony zareo ao zany zay zavatra zay. Iza ny tsy manana kopia ary igny mbola adiko foana hatram'izao hanome nationalité malagasy ny karana omeo kopia ny malagasy tompontany. Za tsy niteny azo omena ny karana, omeo. Hany mihitsy zany le fototry le olana mampatonga ny hoe tsy mety tena misapropriena azon'ny olona le fampandrosoana ty le fitondram-panjakana entina. Azo taterahana ve nefa le izy andriamatô Jean Richard Rajasoa dia ahoana no anatanterahana azy? Atosiko mihitsy ianao zany a tena ohatrany hoe miainga am'le zava-misy hitanareo eny fotiny. Zao le izy. Ny zavatra rehetrarehetra eto Madagasikara mifampiakina daholo. Fanabeazana, santé, défense, ny ministère io zany fampiakina e, fampiakina daholo rehetrarehetrareo e, misy zavatra fampidiranareo. Tsisy malotenareo fa mifampiakinareo. Zao no lazaiko anao misy ankajo. Teny aminao zao ohatra, reka passeport. Hoe anao passeport fa lasaka passeport dia hoe andeha an-dafy anga. Tsiketo le tokony manana zany. Misy olona miala eto Antananarivo mandeha Majunga tsisy fagnaramaso. Miala Majunga mandeha Diego tsisy fagnaramaso. Tsy fantatra tsony zany ary miteraka insécurité zay zavatra zay. Andraiky sy ministère ny intérieur zay. Ao anatin'io zavatra io zany anao manao valoha recensement. Manao valoha recensement ny vahoaka ampandrosoanao mila fantatra ao fa io ny harena voalohany eto Madagasikara ny vahoaka malagasy. Tsy misy dikany ity Madagasikara ity raha tsisy asika vahoaka. Itsika alohany mila fantatra hoe firytsika dia ny mampalahelo dia zao. Ohatrany ahoana ny fahaizantsika? Mampalahelo dia zao chiffre ny banque mondiale ny raisina. Hanisa-ponina dia miandry banque mondiale. Mampalahelo anie zany misy herinkajy. Hanisa-pony io vokatra le tsy fanomezana fahefanany fokotana. Décentralisation. Décentralisation. Io vokatra tsy aterana. Ao anatin'izay zavatra zany anao hoe prezidan'ny fokotana io zany miasa mahalala hoe ianona teraka, ianona maty. Ty efa nigadra registre ao aby. Ty ohatran'izao, ty ohatran'izao, ty ohatran'izao. Vety kely dia voahangona any an-totanisa raha. Tsisy dikany zany, tsy miandry zato andro zany, tsy miandry zato andro zany. Dia zao miainga avy agny fotiny ny fampandrosoana tomboatra amin'ny fokontany aloha. Zay vao mandeha commune, zay vao mandeha amin'ny région, faritany, zay vao mpanjakana ny fibe. Ao agnatin'io zavatra io ianao monsieur Nkaza raha mijery ianao zao ohatra. Misy zany mampikorotagna an'io liste électorale asika io. Dia efa mikorotagna dia zay mbola mikorotagna. Dia mbola korotagna. Dia mbola ampiasaina. Dia mbola ampiasaina. Dia misavoritaka eto sika.
de mihinambary misy latsaka, tsy de misy zavatra tena mety tanteraka ane, de mihevitra tsodrafitra moa, de avadika mivadidrafitra, de mahay miala olana eo, tsy menatra akory misy hôtele sisisisa, hatragny olana io. Ny fokotany malala hoe ty olona ty sy mpifidy eto amintsika ko magnino mandeha mifidy eto. Ary ao agnatin'izay zavatra zay zany a, miasa mafy ny ministera ny interieur magnatanteraka an'izay zavatra zay sy ny faritra, ny fokotany, ny commune. Zany zany a ny zavatra andrasana am'izao. De ny olana de zao, misy olona matahotra ny ampiarana an'io satria simba ny intereny. Azavao, olona ohatrany ahoana ny hoe simba intérêt amina décentralisation tena izy, hoe fitsinjaram-pahefana tena izy hoe ny any fotony no mampaposy le tompona hoe mahazo tsy anakolaka ty ambony aty sa inona le business. Ny état unitaire centralisé de mampanankarena mpitondra satria mivangongo amina toerana anankiray ny fahefana sy ny zava-drehetra. De mandeha ny fifandraisana iraisam-pirenena sy ny sisa, ny mpitondra ihany ny négocierna de samy ala. Sony avy eto Antananarivo misy henikaja de mahalafo tany ny mpamangoky. Sony avy eto Antananarivo de mahalafo ny basitoliara. Sony avy eto Antananarivo mahalafo ny ino ity Ambotrimanjaka. Hanaovana hoe projet présidentiel moa izany ka tsy sikena ny ipetraka amin'io e, ny debadeba no ao, ny grangran ao ny fiteny ankehitriny zay. Le birao eto am'le capitale le teneny koa, I Ambotrimanjaka moko efa tsy efa tsy anatin'le capitale tsony. État unitaire centralisé zay. Centralisé zay. Eo am'izay zany hoe famagnina nofinianao no halafo tany ary amin'ny faritra, tsisy fampiarana akory am'le olona ho fotony. Satria na misy zavatra anankiray tena ho atao amina toerana anankiray, fokontany na commune na inona na inona na inona, misy redevance tokony andeha ao. Famboaran-dalana zany sy ny fitondram-panjakana foibe, lalakely amin'ny fokontany sy ny sisa no iteny hoe amboariko rehefa propaganda sisa, non, fokontany afaka manao an'io. Totohatra kely agnaty fokontany agny, fandiova tanàna sy ny sisa. Io asa tagna maro io nefa nisin'io taloha asa pokontany. Aiza io mpanao asa pokontany taloha? Andovam-bola iny vao tsy manao an'iny? Mandovola raha vao tsy manao an'iny. De ao agnatin'izay zavatra zay zany hoe igny a efa obligation agnatin'le fiarahamonina. Ka le izy a lasa ohatrany hoe manaonao vitrinina kely egny de alaina sary de avoaka de hoe miasa. Le izy any hoe miasa le fitondram-panjakana fa tsy mahafa-po. Zay ny azo lazana anazy. De zay le hoe aleo mba miteny aloha mba hoe mbefa mba niteny ihany any anay tamin'izao fotoana zao. Ny tenenana zao ne tsy fakahalala fa mba hahafahany zareo mijery lalana tokony hizorana. Ary mbola heritaona zay ny lasa monsieur le président iah de mitodika aminao, manaova manoeuvre de verena de anontanio ny olona efa zadalana, de anontanio ny tanàna amoron-dalana fa regny ny mahalala ny lalana tsara tokony hizoranao. Ny anasany zay monsieur henikaja. Ka io aza asiana fanilikiliana e hoe aka reo ane atokony zao, reo ane ohatra zao, reo ane tsara, tsy mety zany, tsy androso sika raha zay. Tsy androso sika raha zay. Ny mpanohitra koa raha vao manao hoe de aloha darabaka teo reo fa reo ane anona fa de aloha isorona teo fa tsika tsy ary asa amireo ohatra zao. Tsy mety koa zay raha zay koa natao mpanohitra. De hadisoana natao ny fitondrana le nikitika lalànany sady ny fahimpanohitra tao amin'ny assemblée nationale. Ny antony de zao misy henikaja. Io le mpanohitra ne hisikeranao hagnisiny hitondrana ny firenena hoe ty misy mety ty ohatra zao. Io lalàna io ne tamin'ny tetezamita nanaovana an'io 2010 nampandaniana an'io de lany. De tamin'izay fotoagna zay raha 40 ans lany tagny amin'ny province
tonga tany amin'ny sisiny vatony mivadika 35 ans le irotsaka filoham-pirenena fiovidiana tamin'izay de eo zany a no mametraka hoe tokony mba hodiniana tsara le zavatra hitondrana an'le firenena fa lasa potika potika ny atsika fifidianana any amin'ny fokontany zany tokony irosoana aloha zany zao a ialoavany fanisambahoaka raha ny fahitanareo azy ampandehanana ny vaholana fifidianana tsisy teritery fifidianana malalaka apetraka tsara mazava koa zay so de misy bisibisika maneritery ny sain'olona tsy mety ndray fampandrosoana raha ba zay de na ny région koa ohatra zay izy mety asa izy asahanao an'io amin'izay izy amin'ity satria efa manana mera besaka manana debité besaka mety aby zay tao fa zao tadidio monsieur Nkaja fa nidina ambany miambany foana ny taux de participation ny mpifidy teto Madagasikara ary porofony zany iny communal farany raha za tenako manokana ny lany amin'iregny taux de participation regny matahotra monsieur Nkaja nitondra matahotra nitondra fanjakana matahotra nitondra kommune matahotra nitondra fokontany satria na hoelana ho aingana tsy maintsy sisy torabady miverina io fa misy dikany io fanginany olo reo majorité silencieuse reo misy dikany reo ny fitsarana farany teo tsika moa zany somary voapaingotra foana amin'ny resaka ady amin'ny kolikoly fahitanareo anivo ny vondrony zanaky ny faritra nyity resaka kolikoly ity satria raha ny heritaona aloha zany dia nihemitra indray ny lalana Madagasikara ihinany vaaolana ady amin'ny kolikoly ny kolikoly dia misy karazany maro izy misy eo amin'ny endrika maro fa ary tsy voatanisy eto zay fa ny tiako resahana anao fotsiny de zao voalohany aloha misy bureau indépendante anticorruption eto amitsika anticorruption moa ve tena mahaleo tena io brao ianao ve monsieur Nkaja raha ohatra ve zany tendrenao nitendrenao ah de afaka miteny avy mahaleo tena zay fanendrenao anazy efa misy dikany tsy mahaleo tena am'izany raika zay financienao a de mahaleo tena avy a tsy mahaleo tena am'izany ny allemand sy norvegiana zao mbola nanatitra famatsim-bola tao am'y bianco aleo tena avy amy bianco au niveau international sy eo anatrea ny fitondram-panjakana eo zany napetrakitsika aloha le fanontanina ray zay le metody tondranyzareo anty ady amin'ny kolikoly ity raha ohatra ao andio tragno raha ny ambany fafana ao vao mafa plafond de miverina maloto ty ambany fa tokony avy agnambony aloha mamafa de fafana koa ny ty ambany rehefa avy eo tsy mihisana tsony avy any ambony de tsisy mihisana tsony avy any ambony madio tsara le tragno de lasa ohatra ny akomosa akomihinana zany ty zavatra ty tengofona am'izay atrarana azy ary ny zavatra remarkeko monsieur Nkaja ze olona nanana fifanoerana tamin'ny fitondram-panjakana io atakeny bianco mahazo esté atakeny fitsarana zavatra remarkeko zany hoe le za tsy niteny hoe tsy nanao le olona nananao le olona ary ny anazy foana nananyteniko manana safidy roa atsika na tsika ifampiresaka amin'ny mahasamy malagasy atsika de ifamela heloka alohany amelakeloka ka ifamelana kanefany tsy maintsy fantatra aby ny fahotana vita hoe ianona nanao an'izao ianona nanao an'izao ianona nanao an'izao de ndrany anankiray zay ny anankiray ny anankiray rehefa atao de atao voaby fa tsy misy hoe zanakiala hafa eto
amiko izany hoe atomboy hatrany ambony. Ady mikolokolo le resaka eto. Dia efa rito mazava koa raha hoe mahasamy teny koa ve izany le fitsarana sy le raha hoe ady mikolokolo nanomboka tamin'ny 2014 ihany ka. Rehefa ady mikolokolo dia ady mikolokolo. Raha misy maty azy mbola saraina dia sarao koa re. Tsisy olona kane zany. Ka ao agnatin'izay zavatra zay zany dia hoe aza siana fanavakavahana izy ity. Aza siana fankalana halaky bikesitiky tare rehefa iady mikolokory. Safidy roa io. Na rehefa atao dia atao voaby. Na tonga dia hoe andao ifamela reto ny fahotana vitako. Eny ary. Mandeha moa ny fotoana efa tapitra sady no rairay andro matoa Jean Richard Rajasoa. Tsy hametraka fanontaniana angamba fa mitra vitsy ianao hoe inona ny zavatra mety hoe mbola azo resahana, zavatra hovitinina, tiam-pamaranana ny fandaratsika. Ia. Ny zavatra mba tiako resahana moa izany le resaka virus coronavirus agny agny Chine. Satria misy zanaka malagasy mba asany hody izany. Dia nitaraina le ray aman-dreny ety sy ny sisa. Voamaly mihitsy izany. Voamaly. Mila mihetsiketsika izany ministeran'ny affaires étrangères, ministeran'ny défense, ministeran'ny santé. Tompony ndraikitra voalohany amin'ilay famahanan'izay olana izay izany zareo. Zay izany zavatra anankiray petrako. Fa ity tiako hidirana kely misy anakazy. Tsika olombelona ihany manao zavatra mamono antsika. Andriamanitra tsy nanao virus. Ka izy io somary tafiditra anaty géopolitika. I Chine dia avancé amina resaka teknôlôjia. Dia Chine amin'ny resaka matière première amin'ny akora fototra izany efa manomboka mandavaka ty Afrika. Chine kanefa tsy manana zanatany ty Afrika. Zanatanin'olona ny kitikitihana ty Afrika. Amin'ny resaka commerce Chine fa mandroso be. Dia izao zao Chine tapaka ny fifandraisany amin'ny firenena kafa. Matahotra anazy aby ny rehetra na ny entany na olombelona samy atahorana firenena kafa amin'izao tsika miteny izao. Misy faravahana izany Chine amin'izao. Ka na tsy haiko hoe tsy nandoha ecolage amin'ny firenena nanjanaka angamba ny zalahy ve sa hoe ahoana sy ny sisa satria mbola tsy elana izy efa natakeny amerikana tamin'ny resaka Huawei sy le hoe fifandraisana amin'ny Google e. Ia. Dia misy géopolitika manahirana izy io. Dia dimy ray farany namanenika aza fa saika adiniko. Le hoe atao eto amintsika ny centre iambenana ny ranomasimbe indiana. Antipiraty. Le antipiraty. Regny mitsono hoe mofomamy misy poizina. Regny zany tsy mba tantely asiana vahona fa tantely nisy poizina. Satria ao agnatin'ny géostratégie zany de hoe misy ny stratégie diplomatique, stratégie économique, stratégie militaire. Hiambina ny ranomasimbe indianina, aleo samy miambina anazy aloha. Zay koa na zany mba mpitaiky misy le président fa azadokafan'olona hoe atao eto amintsika io santy reo tsy fampandrosoana ho tsika izany. Fa famotehana atsika. Larina eo maramila an'izy moa ny eo larina eo. Tsy any Frantsay. Mayotte. Mayotte. Maurice. Dia ho eto izany reo olona reo. Ho ato amintsika amin'izay. Dia izay ny anahy izany mba teniko kely hoe tsy dia tsara ny zavatra anankiraha iny. Aleolo igny stopena raha nieritreritra koa. Fa raha ohatra hoe sisy nareo alefa aso ihany. Tsy maninona fa dia eto sika samy andro ny vokany. Sotra betsaka anao namanenika aza nanasanay. Sotra betsaka atsika vahoaka nanaraka hatramin'ny farany. Engany mba samotahin'Andriamanitra atsika dia mirasoa anao. Eny ary, mankasitraka indrindra andriamatoa Jean Richard Rajasoa namaly ny fanasana ampatsiviny ihany moa fa ianao dia mpandrindra ny vondro ny zanakiny faritra ny VZF zany a avy any amin'ny faritanin'ny Fianarantsoa zany. Everina ho antsika tanora tiany ho hevitra misehatra te hizara ny fomba fijery ihany koa ndra raha-pirenena ny
raharaham-bahoaka ka amin'ny ankapobeny na fampandrosoana na politika na sosialy a misokatra tsy mialonjafy ny plateau ny fandarana talan-kevitra satria izay ny mahamalagasy antsika mila miresaka ny zava-misy maneho hevitra ny hevitra tera-paro isika ary ao anatin'ny torikevitra samihafa ihany koa no ahitana ny hoe misy fomba fijery hafa misy fomba fijery tahaka izao ihany koa ka ihany ary manampy ny rehetra na amin'ny tompony andraikitra na isika samy vahoaka zany amin'ny atao hoe fijerena ny hoendriky ny fandraisana anjara ny fampandrosoana ny firenena araka izay tandrify ny tena izany amin'ny sehatra hafa iverina mbola isy ny fotoana afahana mbola manasa anao ihany koa dia iverina hoe inona fa mbola ifampiresaka ihany tsika mieritreritra ny ametraka ady hevitra atrehan'olona maromaro tsika atao amin'ny fandarana tahalan-kevitra ny resaka teknika sinsisa jerentsika ny fafana manatanteraka zany satria zany moa no isan'ny andrasantsika rehetra ihany ko a dia voaray resosikevitra samihafa ireny misaotrantsika rehetra niaraka tamin'ny hatra ny farany ho antsika manaraka amin'ny alalan'ny YouTube isika amin'ny fahitalavitra amin'ny onjapeo a tamin'ny ity alaka misy alina ity na ireo mijery rehefa sabotsy amin'ray ora mifamiarenana ny fandarana amin'ny heriny aneo toy izao indray velomatoko.